Ngeza izy izany sa kely e? Tssy! Pacte be ary io bandy io sa ahoana? Ohatran'ny pacte be marina fa kay tsara be ny kirarony. Bogosy be lery amin'io satroka io a! Tena bandy manam-bola izy a! Lery kosa aloha tena reveko be mihitsy rehefa manosotra gel amin'ny volony e! Bandy bosista be lery! Tena miadana be aho raha iny ny vadiko. Le tu efa nga iny efa manana sipa? Shh. Eh ho an'ny tovovavy a! Rehefa hijery lehilahy ndry ry kalapiso kely dia inona no jeren-dry? Tsy ilay endrika ivelany ety no jeren-dry hoe ilay bogosite na ny hatsarana. Ireny a tsy maintsy ho lasa vovoka, tsy maintsy ho lasa taolana, tsy maintsy ho potika rehefa maty isika. Noho izany a tsy ilay nofo sy rà ety ivelany no maha olona fa ilay fo mitempo, ilay fanahin'ilay olona jerena hoe tsara fanahy ve ity lehilahy ity a, vonona ho raim-pianakaviana ve ity lehilahy ity a, vonona ho dada hitaiza zanaka ve, vonona hitia anà hizara fitiavana aminà ve, zay jerena. Zay ve mazotoa.